Je donne gloire, gloire, gloire à l'agneau. Je veux te dire que je t'aime, mon Seigneur, mon Jésus. Dans ton amour suprême, tu as pourvu pour mon salut. Je suis libre, je veux te louer, de tout mon cœur t'adorer. C'est mon désir de me prosterner devant celui qui m'a sauvé. Je donne gloire, gloire, gloire à l'agneau. Je donne gloire, gloire, gloire à l'agneau. Je veux te dire que je t'aime, mon Seigneur, mon Jésus. Dans ton amour suprême, tu as pourvu pour mon salut. Je suis libre, je veux te louer, de tout mon cœur t'adorer. C'est mon désir de me prosterner devant celui qui m'a sauvé. Je donne gloire, gloire. Levons-nous et donnons-lui gloire ce soir. À l'agneau, je donne gloire, gloire, gloire à l'agneau. Je donne gloire, gloire, gloire à l'agneau. Je donne gloire, gloire, gloire à l'agneau. Je veux te dire que je t'aime, mon Seigneur, mon Jésus. Dans ton amour suprême, tu as pourvu pour mon salut. Je suis libre, je veux te louer, de tout mon cœur t'adorer. C'est mon désir de me prosterner devant celui qui m'a sauvé. Je donne gloire, gloire, gloire à l'agneau. Je donne gloire, gloire, gloire à l'agneau. Je donne gloire, gloire, gloire à l'agneau. Je donne gloire. Donne gloire, gloire, gloire à Jésus. Je donne gloire, gloire, gloire à l'agneau. Gloire à l'agneau. Gloire à Jésus. Alléluia, alléluia, alléluia. Nafoy ny aiko aho hanavotako anao ka nalatsako ny rako nisoloako anao. Eny aiko no nomeko ry mpanota very azy izay afoinao re mba ho ahy tomponao. Nampandraiko ao ambony voninahi-dehibe no nilaozako hamonjy sy hanafa-doza anao zay voafitaky Satana sy nozoin-doza be azy izay afoinao re mba ho ahy tomponao. Soa be sy mahagaga no atolotro anao, famonjena tsy vidina, famelana ny otanao, fitiava-tsy voafetra, lova ao an-danitra azy izay afoinao re mba ho ahy tomponao. Alléluia. Tompo fa omeko ho Anao ny tenako, ka tsy misy izay tsy foiko, zay rehetra tianao. Eso latsa-tsy ahoako, fa ny ho mpanomponao no zavatra kendreko, raiso re ty zanakao. Aleloia, aleloia, aleloia. Mbola faly miarahaba anareo eran-tany aho an, anio talata faha-24 ny volana febroary 2026. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, isaorantsika ny Tompo lehibe an, natratrarantsika izao andro febroary izao sahady. Mandeha ny andro, mandeha ny volana ary mbola eto isika, mbola eto isika satria ny Tompo no mampahery antsika ary koa mampijoro antsika mandrakariva. Isaorantsika lehibe Jesosy. Ary hava-malala ao amin'ny Tompo, ny teny izay tonga Ho amintsika anio dia ny Fanahy Masina no henoko niteny tao anatiko izany teo alohany izao fotoana izao. Alohan'izany anefa aloha dia hivavaka isika. Alohan'ny hivavaka dia narentsika ny hira teo manambara ny amin'ny momba ny hoe Je donne gloire à l'agneau. Ary koa izany nataoko koa ny hira teo hoe Je donne gloire à Jésus. Ry havana, iza no omentsika voninahitra? Tokony omentsika voninahitra ilay Jesosy Tompo, izay no mahatonga antsika eto. Tokony omentsika voninahitra ny Tompontsika satria na ny fofonaintsika fotsiny ara, na isika mbola velona fotsiny ary dia avy Aminy izany. Nefa ny Izy nanome ny tenany ho antsika. Ny rany ho antsika, dia tokony homentsika voninahitra lehibe ilay Zanak'ondrin'Andriamanitra, dia Jesosy Tompo izany. Izy ilay Zanak'ondry nanolotra ny tenany ho antsika, nitondra ny fahotantsika. Ary ny hira gasy teo ho anao izay mahay ary koa mahafantatra dia hoe nahafoy ny aiko aho. Amen. Jesosy ihany koa no manambara amintsika hoe nahafoy ny ainy izy izany. Inona no mba nafointsika ho an'i Jesosy? Sao dia mbola misy tazomintsika ihany momba antsika, ry havana? Tokony hahafoy ny zavatra rehetra isika ho an'ny Tompo. Tokony tsisy ho tazomantsika, tokony tsisy ho tazomintsika na dia kely ara, fa tokony hahafoy zavatra rehetra isika ho an'i Jesosy. Na ny fotoana fotsiny ary iarahantsika eto, na ny fotoana fotsiny ary hivavahanao amin'ny toerana izay misy anao, hanatoranao an'i Tompo, dia tokony tena hafointsika fotoana na dia hoe antsasak'adiny ara nefa ny kely izany, kely izany amin'ny andro iray azontsika. Ry havana hivavaka aloha isika hidera an'ilay Zanak'ondrin'Andriamanitra, ilay Jesosy Tompo tiantsika ary tiantsika ihany koa, hidera Azy isika ary hankalaza Azy, hiantso Azy hangataka ny fanatrehany mba tena hanatrika antsika tokoa Izy. Eny, miondrika ny Tompo mijery antsika zanak'olombelona. Miondrika Izy mijery antsika raha tena mitady Azy marina isika sa mitady isika ho an'ny intérêt antsika. Mila antsika mitandrina tompoko. Tena mitady ny Tompo marina ve isika ho an'ny Tompo sa ho an'ny tenantsika no tadiavintsika? Hivavaka antsika tompoko a ho an'ilay Tompo Andriamanitra antsika satria antsika dia noforonin'Andriamanitra, nataony hidera Azy, Nataony hanandratra azy ka ataovy ny vavaka anao an, iantsoanao an'i Jesosy amin'ny toerana misy anao an satria samy miantso tsika mba hanatona ny Tompo antsika tsirairay avy anatrehany antsika. Ndao tompoko hivavaka isika. Jesosy Tompo ô misaotra mankalaza anao izahay. Midera Jesosy an, manaja Tompo ô amin'izao andro alina mangina izao. Jesosy Ianao ilay Yeshua Mashiah. Ianao ihany koa ilay Adonai. Ianao ihany koa ilay El Shaddai. Ianao ihany koa ilay Saint Esprit. Ianao ilay Fanahy Masina. Ka miantso Anao izay Ray malala ô, amin'izao andro alina mangina izao. Midera Anao Ray tamin'ny alalan'ny hira teo. Ary koa indreto izay Tompo malala miantso Anao, manasa Anao Tompo ô, hanatrika izao fotoam-bavaka alina fiambenana izao. Jesosy ô, tsy mahavita tena izay Jesosy a, raha misaraka aminao. Satria Tompo ô, ny fahaverezana Jesosy a, dia midanadana Jesosy ny varavaran'ny helo. Ka mila Anao izay Tompo malala ô, hanatrika anay tsirairay avy, amin'ny toerana misy anay Tompo malala ô, ok Ianao hihaino ny vavaka anay. Ok Ianao hanatrika anay Jesosy satria Andriamanitra velona sy mahery Ianao. Ianao irery ihany no. Tompo sy Mpanjaka ary Mpamonjy. Ka mangataka ny fanatrehanao Jesosy izahay a, n'aiza n'aiza no misy ny zanakao tsirairay avy. Manasa Anao Tompo ô, mitongava Jesosy a, ok Ianao hihaino Jesosy a ny vavaka anay tsirairay avy. Ok Ianao Tompo ô hanatrika Jesosy zao fotoana zao Jesosy malala ô, dia fivoriana masina Tompo ô, tsy aroroam-paharatsiana Jesosy satria Tompo ô tianao zay hadio am-po a, dia izay Ianao vao hihaino anay Ray malala ô satria raha tsy madio am-po zay Tompo dia tsy hahita ny tavanao. Ka mangataka aminao Tompo ô, mangataka ny fanatrehanao, mangataka Jesosy a, ny fahatongavanao Tompo a, amin'ny toerana misy anay tsirairay avy Jesosy malala. Tompo malala ô, mangataka koa ny Fanahy Masinao hampiteny ahy eto, mangataka koa ny Fanahy Masinao hikasika zanakao tsirairay avy Jesosy satria Andriamanitra velona Ianao. Ary mangataka ny ranao koa Jesosy handrakotra anay tsirairay avy, handrakotra Tompo ô ny amin'ny. toerana misy ny zanakao tsirairay avy Tompo satria ilay ranao Jesosy dia ra sarobidy Jesosy malala o ka mangataka ny ranao Jesosy Tompo a ny fahavalo dia tsy faly satria Tompo o efa tsisy fotoana firy intsony izy Jesosy a ka mitady hevitra izy Jesosy hanapotehana Jesosy anay zanakao Jesosy n'aiza n'aiza Tompo misy anay Jesosy a ka amin'ny anaranao Tompo no andidianay sy androanay ny asa maty satana rehetra zana-tsipìka izay mitady halefa ny hanafika anay dia Fo dorahiko amin'ny ranao izany Jesosy malala, dorako amin'ny ranao Jesosy malala satria ny ranao dia ra afo mandevona ny fahavalo rehetra ka tsy manan-kery tsy manam-pahefana aminay. Miala koa ny devoly, ny faharatsiana rehetra dia potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, miala ny devoly ny torimaso rehetra potipotehina amin'ny ran'i Jesosy, andavaky ny helo ny plasinareo, tsy manan-kery tsy manam-pahefana, miala koa nareo, miala ny fandriky satana rehetra, ny devoly mpanafika ny alalan'ny écran rehetra dia Tena am raha Josefa Nazareta tsy manan-kery tsy manam-panahy efa resy anareo efa resy anareo andravaky ny hery ny place nareo miala ianareo ny ny devoly ny mpamosavy izay manafika ny sain'Andriamanitra izay mitady handravana ny sain'Andriamanitra dia tsisy ambinina fa dorana am raha Jesosy ravana am raha Jesosy efa resy anareo andravaky ny hery ny place nareo any ny place nareo satana tsy manan-kery tsy manam-pahefana fa efa resy anareo raha ny Jesosy no mandravarava raha ny Jesosy no manam potika ny fahavalo rehetra ka tsy manan-kery aminay ianareo satria ny Tompo no miasa aminay. Miala koa ianao ry devolin'i Jezebela, fodorahina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, eto ny forongonao, eto ny entanao, andavaky ny helo ny plasinao, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, andavaky ny helo ny plasinao, miala ianao, miala koa ny devolin'ny zazavavin-drano, dorana amin'ny ran'i Jesosy, Ravana amin'ny ran'i Jesosy, potehina amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravaky ny hery ny plasinao, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, miara koa ny devoly eo amin'ny fankahalana rehetra, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana eo fa resy ny devoly ny fankahalana rehetra, potehina amin'ny ran'i Jesosy, devoly ny fanendrehana dia potehina amin'ny ran'i Jesosy, tsy manan-kery anay, tsy manam-pahefana fa efa resy izany, dorana amin'ny ran'i Jesosy. Vavaka helo ny plasinao. Miala koa devoly mpitondra aretina rehetra. Dorana amin'ny ran'i Jesosy ravana amin'ny ran'i Jesosy. Dorana amin'ny ran'i Jesosy vavaky ny helo ny plasinareo. Na ran'i Jesosy avy Nazareta. Tsy manan-kery aminay fa efa resy anareo. Miala koa ny devoly mpangalatra ny asan'Andriamanitra rehetra anatin'ny sainay. Miala nareo potehina amin'ny ran'i Jesosy. Izay mpangalatra ny ny momba anay rehetra. Potehina amin'ny ran'i Jesosy ravaravana amin'ny ran'i Jesosy. Miala nareo ny devoly manapin-tsaina rehetra. Dia potehina amin'ny ran'i Jesosy efa resy nareo. Ravaravana am ran Jesosy tsy manan-kery tsy manam-pahefana efa resy anareo ran Jesosy no mandrava manapotika ny asan'ny fahavalo rehetra miala ianareo dorana am ran Jesosy miala koa devolin'i Belzeboba dorana am ran Jesosy ravana am ran Jesosy miala koa nareo miala amin'ny ankohonanay miala amin'ny tenanay miala amin'ny asan'Andriamanitra efa resy anareo miala devoly Losifera dorana am ran Jesosy avelan-dravaky ny helo ianao any ny place nao tsy manan-kery ianao tsy manam-pahefana Hidiana ny raha Jesosy ny varavarana misokatra. Zavatra rehetra izay avy any amin'ny helo dia potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, torina amin'ny ran'i Jesosy. Devoly mpitondra aretina, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy. Efa resy, miala amin'ny tenanay, miala amin'ny ankohonanay, potehina amin'ny ran'i Jesosy. Miala ny devoly, ny accident, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy. Efa resy ianareo, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, efa resy. Miala devoly, ny fanompoan-tsampy rehetra, torina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy. Miala aminay, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, fa efa resy ianareo, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy. Vavaky ny hery ny place-nareo, miala ianareo. Ranao Tompo efa nandrafitra Jesosy malala satria ny ranao Tompo rà masina sy mahery indrindra Tompo a, ka mangataka ny ranao Jesosy a, aoka ianao Tompo hiasa aminay eto, aoka Tompo ny Fanahy Masina Tompo miasa Jesosy aminay eto ka misaotra Jesosy, ny voninahitra ho Anao, ny dera ho Anao Ray a, Ianao lehibe indrindra hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny mandrakizay doria mankasitraka Jesosy a. Manaja Ray malala ô, Ranao nangatahana izany vavaka izany Jesosy Tompo malala ô, misaotra Tompo ô, Aleloia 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 Amen Amen Aleloia Aleloia Misaotra ny Tompo tsika ny amin'ny fiasan'ny Fanahy Masina ary fiasan'ny Tompo ihany koa, voninahitra ho an'i Jesosy lehibe indrindra. Izao ry havana dia tokontsika ny amin'ny tenin'Andriamanitra, araka teneniko teo hoe Teo aho izany an, alohan'ny handray tenin'Andriamanitra izany, dia henoko ny Fanahy Masina niteny ao anatiko izany hoe, tonga dia izao no tenenin'ny Fanahy Masina ho antsika rehetra izany an, hoe raha hiverina ianao. Izany hoe raha hiverina amiko ianareo, ohatr'izay nambaran'ny Fanahy Masina, ohatran'izay no teneniny. Raha hiverina amiko ianareo, ohatran'izay zavatra nambarany izany. Dia tonga dia nampahafantariny ahy hoe ao amin'ny bokin'i Jeremia. Ao amin'ny bokin'i Jeremia, toko fahefatra io teny io. Manambara ny amin'ny zanak'Israely izay niala tamin'ny Tompo, mpikomy izany, nikomy tamin'Andriamanitra. Dia eto izany ny Tompo dia nomeny antsika izany ny teniny hoe raha hiverina ianao ry Israely dia miverena amiko. Amen. Hoy ny Tompo. Jeremia toko fahefatra no misy izany teny izany. Andininy voalohany misy izay teny izay. Io izany ibebahantsika an'io. Ho antsika rehetra io teny io. N'aiza n'aiza misy anao dia ho antsika rehetra ny teny satria ny Tompo mahita antsika tsirairay avy ary fantany ny momba antsika tsirairay avy. Jeremia toko fahefatra andininy fahefatra, azafady andininy voalohany ka hatramin'ny fahefatra izany no horaisintsika. Novakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Jeremia toko fahefatra andininy voalohany ka hatramin'ny fahefatra no horaisintsika izany. Hoy ny teny vakio amin'ny anaran'i Jesosy Tompo hoe, Raha hiverina ianao, ry Israely, dia miverena amiko, hoy ny Tompo. Ary raha hanaisotra ny fahavetavetanao tsy ho eo imasoko ianao, ka tsy hivezivezy foana, fa hianihana amin'ny hitsiny sy ny rariny, ary ny fahamarinana hoe raha velona koa ny Tompo, dia handray fitahiana avy aminy ny firenena, sady afaka hirehareha ny aminy. Fa izao no lazain'ny Tompo amin'ny olon'i Joda sy Jerosalema, Miasà tany vao ho anareo ianareo, fa aza mamafy amin'ny tsilo. Miforà ho an'ny Tompo ianareo, eny, forao ny fonareo, ry Joda sy ry mponina any Jerosalema, fandrao hiseho toy ny afo ny fahatezerako noho ny ratsy ataonareo, ka hirehitra sady tsy hisy afaka hamono azy. Amen. Ry havana, izay ny teny tonga amintsika anio. Izay ny teny tonga amintsika anio dia ny fiantsoan'ny Tompo antsika, ny tenin'ny Tompo amintsika hoe raha hiverina izany isika dia mila miverina amin'ny Tompo. Amen. Miteny amintsika ny Tompo Jesosy anio mba hialantsika amin'ny fikomiana. Satria raha tsy hiverina Aminy isika dia mazava be ny amin'ny andininy fahefatra amin'ny tapany farany eo hoe, Fa andrao hiseho toy ny afo ny fahatezerako noho ny ratsy ataonareo, ka hirehitra sady tsy hisy afaka hamono azy. Amen. Ry havana, ny Tompo dia mpamindra fo sy miantra. Ary dieny mbola misy ny fotoana ahavelomantsika tsirairay avy, dia mbola misy izany ny fotoana tokony hiverenantsika Aminy. Rehefa maty isika dia tsy afaka intsony hoe hiverina amin'ny Tompo raha ohatra ka variana tety ambonin'ny tany. Fa dieny itsika mbola velona no afaka miverina amin'ny Tompo. Satria maro be ny olona efa maty an! Tena hoe tsy afaka hanao na inona na inona intsony. Tsy afaka hanao na inona na inona intsony tompoko. Eny, efa nahita olona tany amin'ny helo aho, ry havana. Tsy afaka hanao na inona na inona intsony ny olona very any amin'ny helo. Tsy afaka hiantso intsony an'i Tompo hoe ity vonjeo aho, ary tsy afaka hiala any intsony. Ry havana, eto ny Tompo dia miteny amintsika Izy anio, miteny amintsika Izy anio ato bokin'i Jeremia, toko fahefatra andininy voalohany ka hatramin'ny fahefatra, ny amin'ny hoe raha hiverina ianao ry Israely, isika izany io Israely io satria tsika no ambara eto, raha hiverina ianao ry Israely, dia hoy ny Tompo amintsika dia miverena amiko. Amen. Dia miverena amiko hoy ny Tompo. Amin'ny Tompo tsika izany no miverina. Amin'ny Tompo. Ry havana, miantso antsika ny Tompo anio mba hialantsika amin'ny faharatsiana rehetra. Satria tompoko a, raha ohatra ka miaina foana tsika amin'ny faharatsiana dia ok ho tsapantsika fa isika ihany anie no voa mafy e! Isika ihany no voa mafy. Tsy ny Tompo mihitsy akory no haninona fa isika ny amin'ny fiainantsika ratsy dia ho very isika. Amen. Ary ho very mandrakizay raha tsy miverina amin'ny Tompo. Eto dia miteny mihitsy ny Tompo hoe raha hiverina ianao, ry Israely, dia miverena amiko, hoy ny Tompo, ary raha hanaisotra ny fahavetavetanao tsy ho eo imasoko ianao, ka tsy hivezivezy foana. Amen. Izany ilay izy. Miala mihitsy amin'ny fahavetavetana. Inona moa ilay fahavetavetana? Isan-karazany ny fahavetavetana. Ohatra hoe ny fanompoan-tsampy dia ambaran'ny Tenin'Andriamanitra fa fahavetavetana eo anatrehan'Andriamanitra izany. Ny fanompoan-tsampy. Eo ihany koa ny fijangajangana, eo ihany koa ny fija, eo ihany koa ny fahavetavetana ara-nofo koa, fahavetavetana avokoa anatrehan'Andriamanitra izany. Eo ihany koa ny fanompoana andriamanitra kely hafa isan-karazany, na koa hoe fanompoana olona dia fahavetavetana anatrehan'Andriamanitra satria izy irery ihany no tokony hotompoina. Tokony tsika tena hahatsapa mihitsy hoe Andriamanitra izy irery ihany no tompointsika. Fa manjary very any amin'ny helo isika. Ry havana, ny Tompo dia miteny amintsika anio hoe Izy no hiverenantsika. Izy, Izy Tompo Andriamanitra no hiverenantsika. Izay isika vao hamindra fo amintsika izany ny Tompo. Ok tsika hiomana, ok tsika hiomana hanatona Azy rehefa avy eo rehefa hivavaka isika. Andininy faharoa. Averiko vakiana ilay andininy voalohany satria tonga dia mifandray amin'ilay andininy faharoa mantsy ilay izy ka manjary ohatran'ny hoe tapaka raha ohatra ka hoe ajanona hatreo tonga dia raisina amin'ny andininy faharoa. Averiko vakiana amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Raha hiverina ianao, ry Israely, dia miverena amiko, hoy ny Tompo. Ary raha hanaisotra ny fahavetavetanao tsy ho eo imasoko ianao, ka tsy hivezivezy foana, fa hianiana amin'ny hitsiny sy ny rariny ary ny fahamarinana, hoe, Raha velona koa ny Tompo, dia handray fitahiana avy Aminy ny firenena sady afaka hirehareha ny Aminy. Amen. Ry havana, eto izany an, dia rehefa miverina amin'ny Tompo isika, mazava be ny teny, dia tena hoe mianiana izany amin'ny hitsiny sy ny rariny ary ny fahamarinana. Amen. Tena hoe fahianiana amin'ny hitsiny sy ny rariny ary ny fahamarinana. Amen. Mila tsika izany an, tena hoe andeha amin'ny hitsiny mahitsy amin'izay ao amin'ny Tompo. Izay ilay miverina amin'i Jesosy an. Mandeha amin'ny mahitsy fa tsy mivilivily. Izay ilay mandeha miverina amin'i Jesosy izay. Mandeha amin'ny hitsiny sy ny rariny, manao ny rariny izany. Tokony ho rariny izany no ataontsika. Manao zavatra marina izany. Dia ary ny fahamarinana. Eo ilay marina. Mila manao ny marina isika. Mandeha amin'ny rariny sy ny hitsiny isika. Izany hoe tsisy kolikoly intsony ao. Tsisy fihatsaram-belatsihy koa ao. Mila antsika tena mahitsy eo anatrehan'i Jesosy. Miala amin'ny toe-tsaina ratsy rehetra. Mila diovina mihitsy ilay saintsika, avy ao anatin'ny fo ny voan'ny sain-dratsy rehetra sy ny fiheverana ratsy rehetra. Mila diovintsika ny fisainantsika. Tokony tena hoe andeha amin'ny hitsiny sy ny rariny izany isika rehefa tena hiverina amin'ny Tompo. Ilain'ny Tompo mihitsy izay. Izay ilay hoe ao anatin'ny fahamarinana sy ny fahamasinana mihitsy isika amin'izay fotoana izay. Dia miteny koa tenin'Andriamanitra hoe, miteny koa tenin'Andriamanitra eto hoe, raha velona koa ny Tompo dia handray fitahiana avy aminy ny firenena sady afaka hirehareha ny aminy. Amen. Eto izany an, dia mahatsapa tsara antsika amin'izay, araka ny teny eto hoe faianiana amin'ny hitsiny sy ny rariny ary ny fahamarinana hoe, raha velona koa ny Tompo dia handray fitahiana avy aminy ny firenena sady afaka hirehareha ny aminy. Amen. Ry havana, jerevo ny toerana misy anao. Ok ianao hametraka fanontaniana. Afaka hirehareha amin'Andriamanitra ve ianao tompoko? Afaka hirehareha ve ianao fa zanak'Andriamanitra? Afaka hirehareha ve ny firenentsika? Afaka hirehareha ve ny firenentsika fa tahian'Andriamanitra? Ry havana, rehefa ao amin'ny Tompo isika dia tena tokony hoe afaka hirehareha ho an'ny Tompo. Nefa ny fireharehana eto tsy fireharehana anatin'ny hoe mizahozaho. Tsy fireharehana anatin'ny hoe mizahozaho. Fa hirehareha ho an'ny Tompo ny amin'Andriamanitra velona ilay Tompontsika. Satria Izy no mitahy antsika. Handray fitahiana mihitsy isika avy Aminy. Avy Aminy. Izany hoe ny firenena mihitsy izany dia tokony handray fitahiana avy amin'Andriamanitra. Eto koa raiso koa isam-batan'olona. Rehefa miverina amin'ny Tompo isika dia ny Tompo hanokatra ny fitahiana ho antsika. Amen. Manaova amen satria izay mihitsy. Ny Tompo manome fitahiana ho antsika. Nefa ny eto ny fitahiana, ok ho tsapantsika tsara, aza tonga dia miteny hoe, Mama Felicia zany miteny hoe ahazo fitahiana vola be na ahazo zavatra ngeza be na toa hoe ahazo ahazo fiara luxe be na trano be. Ry havana tsy any ny fitahiana ambarako eto. Fa ny fitahian'ny Tompo antsika dia izay araka ny sitrapony no hitahian'ny Tompo antsika. Araka ny sitrapony izay hahasoa antsika amin'ny maha zanany antsika. Amen. Amin'ny maha zanany antsika. Izay no hitahian'ny Tompo antsika. Izy no manome izay sahaza ho antsika tsirairay avy. Izy no manome izay sahaza ho antsika tsirairay avy. Andininy fahatelo, Fa izao no lazain'ny Tompo amin'ny olon'i Joda sy Jerosalema, Miasà tany vao ho anareo ianareo, fa aza mamafy amin'ny tsilo. Amen. Eo aloha izany tsika izao. Eto izany an, dia miteny izany ny Tompo an, amin'ny olon'i Joda sy Jerosalema. Tsika izany ao anatin'io koa, satria tsika rehefa zanak'Andriamanitra dia lasa toy ny Jerosalema an'i Jesosy tsika. Ao anatin'i Jerosalema tsika, anatin'ny zanaky ny Tompo. Dia eto izany ny Tompo miteny amintsika koa n'iza na iza ianao eo, n'iza iza ianao ato amin'ny en direct ato na oviana koa no henoinao izao tenin'Andriamanitra izao. Isika izany an, dia tenenin'ny Tompo izany tsika izao, miteny amintsika izany Tompo izao hoe, Miasà tany vao ho anareo ianareo. Amen. Ahoana moa ny dikan'izany teny izany? Hoy ny Tompo eto hoe, Miasà tany vao ho anareo ianareo, fa aza mamafy amin'ny tsilo. Amen. Ry havana, mila antsika tena miasa tany vao. Ny tany vao ambara eto dia mbola misy tohiny mantsy sisa tonga dia tohizako. Miasà tany vao ho anareo ianareo fa aza mamafy amin'ny tsilo. Andiny fahefatra, Miforà ho an'ny Tompo ianareo, eny, forao ny fonareo, ry Joda sy ry mponina any Jerosalema. Fandrao hiseho toy ny afo ny fahatezerako noho ny ratsy ataonareo ka hirehitra sady tsy hisy afaka hamono azy. Amen. Eto izany an, dia miteny amintsika izany ny Tompo anio, raha hiverina Aminy isika, mazava be ny teny an, dia mila izany tsika miasa tany vao ho antsika izany, satria baikon'ny Tompo izany, fa aza mamafy amin'ny tsilo. Amen. Inona moa ilay tsilo? Inona ilay hoe mamafy amin'ny tsilo? Ilay mamafy amin'ny tsilo an, dia any amin'ny bokin'i Matio no manambara an'izay, teny efa namasa tamiko teo, Matio toko faha-13. Raha ohatra ka fantatrao io tantara io momba ny amin'ny ilay mpamafy, dia ilay nafafy tamin'ny tsilo, ok ianao hamaky ny tantara rehefa malalaka ianao an, fa raha vakiko eto dia manjary lava be, eo amin'ny toko faha-13 andininy voalohany ka hatramin'ny fahasivy, dia ny fanazavana anazy an, eo amin'ny andininy faha-24, azafady, andininy faha-18 ka hatramin'ny faha-23. Eto izany an, ilay nafafy teny amin'ny tsilo. Vakintsika ny andininy fahafito an, eto amin'ny Matio toko fahatelo ambinifolo. Izany hoe ilay tantara izany an, dia amin'ilay mpamafy voa izany an no ambara eto izany. Dia nisy izany hoe nafafy koa izany teny amin'ny tsilo. Dia andininy fahafito hoe, Ary ny sasany dia voafafy teny amin'ny tsilo, ary naniry ny tsilo ka nangeja azy. Amen. Tonga dia mandeha tsika ery amin'ny andininy fahatelo amby 20 any amin'ny fanazavana momba ny aminy ilay tsilo izany. Andininy faharoa amby 20. Azafady. Vakiko ny tenin'i Rasosy Tompo. Ilay nafafy teny amin'ny tsilo, averiko-dRepandeha, ilay nafafy teny amin'ny tsilo indray dia izay mandre ny teny ary ny fiahiahiana izao fiainana izao sy ny fitaka sy ny fitaky ny harena dia mangeja ny teny ka tsy manome vokatra izy. Amen. Ry havana, zay zany le nafafy teny amin'ny tsilo. Eto zany an, dia ny voa eto dia ilay tenin'Andriamanitra. Izay ny fanazavana eto amin'ny to, eto amin'ny andiny fahavalo ambinifolo. Mazava be ny amin'ny momba ny amin'ny voa. Vakio kely ny fahavalo ambinifolo hoe, Fa ianareo kosa henoy ny fanoharana ny amin'ny mpamafy. Raha misy mandre ny tenin'ny fanjakan'ny lanitra, nefa tsy mahazo izay lazainy, izay lazaina, dia avy ilay ratsy ka manaisotra izay nafafy tao am-pony. Eto izany dia manambara fa ilay voa dia tokony ho fantatsika tsara fa io nafafy io dia tenin'Andriamanitra io. Tenin'Andriamanitra no nafafy, ka raha ohatra ka isika izany no tsy mihaino tsara, tsy mandray tsara ilay tenin'Andriamanitra, dia fantatsika tsara izany fa ny fiainantsika dia voageja. Voageja izany ilay fanahintsika mihitsy no voageja, voagejan'ilay tsilo. Ilay tsilo dia mazava be ny fanazavan'ny tenin'Andriamanitra amin'ny andininy faha 22 fa ilay tsilo izany dia ny fiahiahiana, izany hoe be fanahiana izany ilay olona izao fiainana izao, miahy loatra izao fiainana izao, sy ny fitaky ny harena, eo koa izany ny harena, raha misy voafitaky ny harena dia anatiny izay hoe voagejan'ny tsilo izany, dia mangeja ny dia mangeja ny teny ka tsy manome vokatra izy. Hitanareo izany? Amen. Mangeja izany ny teny dia tsy manome vokatra izany ilay olona izany. Izay ilay tsilo voambara ary amin'ny bokin'i Jeremia izay novakintsika teo izany. Mila antsika tena mitandrina tsara satria ny Tompo izany Mila antsika Izy tena hoe hankatoa Azy. Hankatoa Azy ary tena hihaino tsara ny Tompo izany isika izany. Satria raha ohatra ka mihay izao fiainana izao isika dia voagejan'ny tsilo izany, voagejan'ny tsilo izany isika izany raha ohatra ka mihay loatra ny fiainana ary koa ny harena amin'ity tany iainantsika ity. Ry havana, mila tsika tena matahotra ny Tompo ary tena miomana tsara tsika mba tsy ho anisan'ny ho voafitaka ny fitiavan-karena izany na koa fanahiana amin'izao fiainana izao satria zava-doza ny amin'ny fanahiana izao fiainana izao ary haverentsika izany. Haverentsika izany ary tena mampalahelo ny amin'ny fahaverezana noho izany, noho izany. Ry havana, hiverintsika ao amin'ny tenin'Andriamanitra teo ao amin'ny Jeremia. Jeremia toko fahefatra. Jeremia toko fahefatra, hiverintsika ny amin'io an. Omeko anareo, misy verset omeko anareo an. Ny verset omeko anareo aloha momba ny amin'ilay tenin'Andriamanitra niraisintsika teo an, dia momba ny amin'ilay hoe ny tenin'Andriamanitra, ilay nafafy izany an, amin'izay mantsy azonao tsara ilay teny izany an, dia ao amin'ny, afaka vakianao koa ny ao amin'ny, ny amin'ny fanoharana ny mpamafy an, misy koa ao amin'ny Matio, ao amin'ny Marka toko fahefatra. Marka toko fahefatra andininy voalohany ka hatramin'ny fahava andininy voalohany ka hatramin'ny fahasivy. Misy koa ao an, dia ny fanazavana azy an, misy an eo amin'ny andininy fahatelo ambinifolo an ka hatramin'ny fa hatramin'ny andininy faha 20 izany. Afaka raisinao koa izany io an, afaka raisinao koa izany io an, satria amin'izay aho mampahery anao ihany koa. Dia mbola misy ihany koa io an, ao amin'ny bokin'i Lioka, Lioka toko fahavalo, Lioka toko fahavalo, amin'izay afaka mamaky tsara ianao an. Afaka mamaky miadana ianao amin'io an, satria ilaintsika mihitsy ny tenin'Andriamanitra mba hampandroso antsika bebe kokoa ao amin'ny Tompo izany. Mba hampandroso antsika bebe kokoa ao amin'ny Tompo an, ka afaka raisinao an, io koa ao amin'ny Lioka toko fahavalo koa izany an, manambara momba ny amin'ny mpamafy izany an, dia afaka vakianao tsara izany ny teny an. Dia hitanao, eto izao ilay izy, ilay nambarako teo hoe satria mantsy tiako hamarinina tsara mantsy izay sao dia misy manontany, ao amin'ny Lioka toko fahavalo andiany faha-11 no manambara ilay hoe ny voa izany, ilay nafafy izany, ilay voa dia ny tenin'Andriamanitra. Lioka toko fahavalo andiany faha-11, afaka raisinao naoty io ahitanao an'ilay hoe voa izany ny amin'ilay Ilay hoe tenin'Andriamanitra nafafy izany, ilay mahangeja izany an. Dia heverintsika ao amin'ny Jeremia toko fahefatra tompoko. Jeremia toko fahefatra, dia amin'ny andininy fahatelo teo iny tsika mbola averina kely an. Dia eto izany araka ny teneniko hoe, miteny izany ny tenin'Andriamanitra, eto miteny izany ny Tompo amintsika hoe fa iz-, averiko indray mpandeha, fa izao no lazain'ny Tompo amin'ny olon'i Joda sy Jerosalema, amintsika io izany an, miasà tany vao ho anareo ianareo, fa aza mamafy amin'ny tsilo. Amen. Izay ilay tsilo nambarantsika teo. Izany hoe ok tsika hitandrina ny amin'ny fanagejany izao fiainana izao fa fiahiahiana manahy loatra hoe ahoana re ity fiainako ity, ahoana re zavatra hiseho, ahoana re ny ataoko, ry havana mila tsika miala amin'izany, be fanahiana amin'ny zavatra indraindray tsika manahy amin'ny zavatra tsisy dikany. Ok tsika hitandrina Tompo satria ny fahavalo mihitsy ange no mampiditra an'io anatin'ny saintsika e! Tokony tena hoe hifoha tsara isika. Eo ihany koa ny amin'ny hoe fitiavan-karena. Ahoana re ny, ahoana re ity, ity tranoko ity, ahoana re ny volako, ahoana re ny izao, ry havana, mila tsika tena miala amin'izany satria geja izany, tsilo izany, tena tsilo izany izay mamatotra antsika, ka mila tsika miala amin'izany satria ny Tompo mihitsy no miteny antsika eto. Eto izany andininy fahatelo, araka ny teniko teo hoe, fa aza mamafy amin'ny tsilo. Io ilay nazavaina tary amin'ny Matio toko faha-13, ny amin'ny mpamafy izany. Andininy fahefatra, Hoy izany ny Tompo amintsika anio, Miforà ho an'ny Tompo ianareo, eny, forao ny fonareo. Amen. Ry havana, mila isika mifora ny fontsika. Ny fontsika mihitsy no mila tena hoe forantsika ho an'ny Tompo. Mila isika tena mihevitra ny ho an'ny Tompo fa tsy ho an'ny tenantsika. Ambara Tompo tsara hoe miforà ho an'ny Tompo ianareo, eny forao ny fonareo, ry Joda sy ry mponina any Jerosalema. Satria izany hoy ny Tenin'Andriamanitra manaraka an'izay hoe, fa andrao hiseho toy ny afo ny fahatezerako noho ny ratsy ataonareo, ka hirehitra sady tsy hisy afaka hamono azy. Amen. Ry havana zava-doza izany, zava-doza raha ohatra ka mirehitra amintsika ny fahatezeran'Andriamanitra. Raha mijery tsika amin'izao vaninandro izao, jerevo zavatra miseho eran-tany fa misy amin'ireny dia fahatezeran'Andriamanitra. Misy amin'ireny dia fahatezeran'Andriamanitra. Ary any Madagasikara ihany koa. Efa niteny tamin'ny voalohandohan tamin'ny voalohan'ny taona teto hoe fitsarana, fitsarana, fitsarana. Fanahy Masina no niteny izany fa tsy izaho moa fona aminao Fanahy Masina. Hoe fitsarana ny amin'ity taona ity. Izay no tenin'ny Fanahy Masina tam amin'ity taona ity, ho an'ity taona ity hoe fitsarana, fitsarana, fitsarana. Ry havana, misy zavatra miseho na ao an-tanindrazantsika ary misy amin'ireny ao anatin'ny fitsaran'Andriamanitra. Misy amin'ireny ao anatin'ny fitsaran'Andriamanitra. Eran-tany ihany koa, misy amin'ny zavatra miseho eran-tany ao anatin'ny fitsaran'Andriamanitra. Isika no mahalala. Ny Tompo no mampahafantatra antsika. Ry havana, eto ny Tompo izany anio dia miteny amintsika Izy izany isam-batan'olona. isam-batan'olona raha hiverina aminy isika. Dia aoka isika tena hoe hiala hanaisotra ny fahavetavetana amin'ny fiainantsika. Inona no fahavetavetana mbola iainanao? Inona zavatra ratsy mbola iainanao? Eto dia mazava tsara koa fa ny fontsika, ny fontsika, mila antsika tena hoe mifora mihitsy ny fontsika ho an'ny Tompo izany, ho an'ny Tompo. Ary koa mila antsika tena hoe manolotra ny momba antsika ho an'ny Tompo izany satria jerevo a, rehefa hanaraka an'i Jesosy tsy sangisangy, tsy sangisangy hoe izay tiako ihany no ataoko, tsy any mihitsy rehefa miaraka amin'ny Tompo, fa mila antsika manetry tena ambany dia ambany. ary manaiky izay fitantanan'ny Tompo antsika. Izy no mandidy, Izy no patron, Jesosy no patron. Ary eto dia mazava tsara mihitsy ny tenin'Andriamanitra hoe, andininy faharoa hoe, fa ianiana amin'ny hitsiny sy ny rariny ary ny fahamarinana. Amen. Mila antsika tena hoe manaraka mihitsy izany ny amin'ny hitsiny sy ny rariny ary ny fahamarinana. Amen. Ry havana hivavaka isika, hibebaka isika. Za tsy mahalala ny fiainanao. Za tsy mahalala ny problème izay misy amin'ny fiainanao. Enao no mahafantatra, enao no mahafantatra. Ary ny Tompo mahafantatra ankoatra antsika tsirairay avy. Fantany io fa tsy maintsy ambarantsika amin'ny Tompo, tsy maintsy avoakantsika amin'ny Tompo satria ny Tompo miandry antsika hiteny, miandry antsika hiteny ny Tompo hamindran'ny Tompo fo amintsika. Ry havana andohalika isika tompoko hitady an'i Jesosy hangataka ny famindram-pony an mba tena hamindra fo amintsika anie Jesosy hamindra fo amintsika anie Jesosy ny amin'ny tsy fahamendrentsika ny amin'ny tsy fahatanterahantsika dia hangataka amin'ny Tompo isika mba hamindra fo amintsika anie Izy raha tsy afaka mandohalika moa ianao amin'ny toerana misy anao N'aiza n'aiza misy anao an, dia ny Tompo no mahita, ny Tompo no mahita. Kanefa kosa raha matahotr'olona ianao, na menatr'olona ianao, andohalika, dia mitandrema tompoko. Mitandrema tompoko satria raha famenarana, famenarana no tsy andolehanao hoe menatra olona ianao, izay olona miara-miaina aminao, na hoe izay olona eo akaikinao, dia aoka ianao hitandrina satria ho menatra ho menatra anao koa Jesosy rehefa tonga eo anatrehan'ny Ray sy ny anjely any an-danitra ianao. Raha menatr'olona ianao andohalika anatrehan'ny olona dia ho menatra anao koa Jesosy rehefa tonga ny fotoana hisehoanao eo anatrehan'ny Ray sy ny anjeliny any an-danitra. Ry havana, Izy no tokony ambony indrindra, Izy no tokony lehibe indrindra, ka vonjeo ny fanahinao. Vonjeo ny fanahinao. Hivavaka isika tompoko. Taovy ny vavakanao. Hivavaka isika tompoko. Jesosy Tompo ô. Indreto izay Jesosy a! Izay afaka mandohalika Jesosy o! Mandohalika eo anatrehanao. Jesosy Tompo ô! Enao no Andriamanitra. Ianao no iverenanay anio Jesosy. Satria Tompo ô! Tonga aminay ny Teninao anio, izay nomen'ny Fanahy Masinao. Tonga aminay ny Teninao anio hoe, Raha hiverina ianao, ry Israely. Raha hiverina ianao, ry Israely ô, hoy ny Teninao, dia miverena amiko, hoy Ianao, Tompo. Ka indreto izay Jesosy aho, Zanakao tsirairay avy eran-tany, Jesosy. Mandohalika eo anatrehanao. Mandohalika eo anatrehanao Tompo ô, mitady famonjena avy Aminao. Mamelà anay Jesosy ny amin'ny tsy fahatanterahanay. Mamelà anay Jesosy ny amin'ny tsy fahamendrehanay. Mamelà anay Jesosy ny amin'ny faharatsianay tsirairay avy. Tompo ô, mifona Aminao izahay. Henoy Jesosy ny vavaky ny zanakao tsirairay avy izay mangataka famindram-po avy Aminao. Tompo malala ô, ny Teninao koa dia manambara hoe ny velona mbola manana fanantenana, fa ny maty tsisy intsony. Ka mangataka Aminao Jesosy a. Mamindrà fo aminay Jesosy satria mbola velona izahay. Sasao Jesosy ny momba anay manontolo Jesosy. Afao izay Jesosy ny amin'ny ratsy rehetra Jesosy malala. Mitalaho aminao, mangataka ny famindram-ponao Jesosy izay zanakao tsirairay avy. Mamelà ahy Jesosy Ianao ny amin'ny tsy fahendreko eo anatrehanao. Mangataha amin'ny Tompo Anao hamindran'ny Tompo fo aminao. Satria isika mihitsy no mila mangataka ny famindram-pon'i Jesosy satria manana vava isika miteny. Manana vava isika. Miala tsiny aminao izay moana fa na dia anatin'ny fananao miteny, miteny amin'ny fananao anatinao dia iainanao ny Tompo. Iainanao ny Tompo satria fanahy, fanahy no iresahantsika amin'i Jesosy. Ka mitenena amin'ny fanahinao. Jesosy ô, mamindrà fo. Mamelà Jesosy ny asan'ny tananao tsirairay avy. Tompo ô, Andriamanitra velona Ianao. Andriamanitra tsara indrindra Ianao. Andriamanitra masina indrindra Ianao. Mamelà anay Jesosy. Diovy ny momba anay manontolo Jesosy ô. Diovy amin'ny rànao. Diovy amin'ny rànao Tompo ny fisainanay tsirairay avy Tompo ô. Ny sainay Jesosy indraindray Tompo ô dia tsy mitombina tsara Jesosy ka sasao Tompo ny sainay mba hisaina Tompo ny any an-danitra mba hisaina ny any an-danitra Jesosy satria Tompo ô Ianao no any an-danitra, Ianao no tokony hiafaranay tsirairay avy. Ka diovy ny sainay Jesosy, tsy hisaina zavatry ny tany, fa hisaina ny any Aminao Jesosy. Satria mandalo ihany ity tany iainanay ity. Mandalo izay ety Jesosy, mandalo izay ety Jesosy. Mihelina Tompo, mihelina Jesosy, toy ny zavona. Ka mangataka Jesosy, mangataka Tompo ny famindramponao. Diovy ny sainay Jesosy mba hadio ho Anao. Mba hadio ho Anao. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny fisainanay tsirairay avy. Sasao amin'ny ranao. Eo koa Jesosy a, ny sofinay. Izay renesin'ny sofinay Jesosy a! Ka tsy araky ny sitraponao Jesosy. Ny teny rehetra Jesosy, miteniteny foana rehetra Tompo nandoto ny sofinay Jesosy. Ok Ianao anadio Jesosy ny sofinay. Ok Ianao anadio ny sofinay Jesosy a! Tompo anira izao tontolo izao nandalo tanatin'ny sofinay Jesosy a! Diovy amin'ny ranao ny sofinay. Diovy amin'ny ranao. Satria Ianao no Andriamanitra, Andriamanitray tsara indrindra. Jesosy Tompo ô, ny masonay koa, ny fijerinay. Sasao Jesosy ny masonay mba hadio Jesosy ho Anao. Mba hadio ho Anao Jesosy ny fijerinay Jesosy. Satria Andriamanitra tsara loatra Ianao. Andriamanitra masina indrindra Ianao, ary tsy misy toa Anao. Tsy misy toa Anao, Jesosy. Ho any amin'iza moa izay raha tsy ho any Aminao? Ho any amin'iza moa izay raha tsy ho any Aminao, Jesosy malala ô? Mangataka ny famindram-ponao. Diovy ny masonay Tompo mba hijery tahaka ny fijerinao. Mba hijery tahaka ny fijerinao Jesosy. Fijery am-pitiavana. Fijery tsy mpitsaratsara Jesosy. Na fijerena fihatsaram-belatsihy. Diovy ny masonay Tompo mba hadio. Mba hadio Jesosy ho Anao. Satria Ianao dia Andriamanitra mpamindra fo sy miantra, ary Andriamanitra be fitiavana Ianao. Jesosy Tompo ô, diovy koa Jesosy ny vavanay, ny vavanay Tompo ô, sasao amin'ny Rànao, sasao amin'ny Rànao Jesosy ny vavanay tsirairay avy, mba hadio Tompo, mba hadio Jesosy ny vavanay Jesosy, mba hiteny zava-tsoa Jesosy fa tsy handratra olona na hitsaratsara olona na hiteny mafy olona Jesosy. Diovy Tompo ny vavanay, ny lelanay ny molotray Jesosy satria Tompo ny fiteninay Jesosy no hitsaranao anay ny teny izay avoakan'ny vavanay. Ny teninay Tompo no anamarinana anay. Ary koa anamelohana anay. Jesosy o! Diovy ny vavanay Jesosy amin'ny ranao soa. Ifonana aminao ny teniteny foana rehetra Jesosy malala o! Ifonana aminao. Sasao Jesosy ny molotray, sasao Jesosy ny lelanay amin'ny ranao soa. Ny olona izay voatonin'ny vavanay Jesosy. Ny olona izay voatenin'ny vavanay Jesosy. Ny olona izay niresahanay Jesosy dia hifonana aminao izany. Mibebaha ianao ho an'ny vavanao. Mibebaha ho an'ny vavanao. Sasao Jesosy ny vavako, ny amin'ny teny rehetra navoakan'ny vavako tsy mendrika teo anatrehanao. Ifonako aminao Jesosy. Ifonako aminao Jesosy. Izay rehetra tsy mendrika navoakan'ny vavako. Tompo malala o. Entiko aminao koa Jesosy ny foko. Ny fonay Jesosy a. Ho entinay eo anatrehanao. Sasao Jesosy ny fonay tsirairay avy satria Tompo ô ao ny tena aina. Ao no tena aina Jesosy raha ny fonay. Tompo malala o. Enao Jesosy a no ao anatin'ny fonay ka tokony ho mendrika izahay. Tokony ho mendrika izay Tompo malala o. Sasao amin'ny ranao ny fonay. Sasao amin'ny ranao ny fonay Tompo ô. Araka ny teny izay tonga teto Jesosy anio hoe, Oka ny fonay Jesosy no ho triarinay Jesosy. Oka ny fonay Jesosy a. Oka Tompo ny fonay Jesosy a. No tokony forana Jesosy. Ka mangataka aminao Jesosy a. Mangataka aminao Tompo ô. Oka ny fonay Tompo ho mendrika ho Anao. Ho voafora ho Anao Jesosy a. Ny fonay. Tia ny foko Jesosy. Oka tsika hiteny amin'ny Tompo hoe tia ny foko Jesosy. Forao Jesosy ny foko. Mangataha amin'ny Tompo ianao satria anjarantsika tsirairay avy no mangataka Aminy. Ny Tompo mihaino antsika rehefa tena mangataka Aminy tokoa isika. Jesosy a! Ity ny foko Tompo ô forao Jesosy ny foko. Tompo malala ô forao ny foko Anao. Tompo ô forako Jesosy ny foko Anao. Forako ny foko Anao Jesosy malala ô. Anompoko Anao. Anaovako izay tianao Jesosy. Ny foko Jesosy ho Anao. Diovy ny foko Jesosy. Diovy ny fo zanakao tsirairay avy Jesosy a. Ok Ianao Tompo anadio ny fo zanakao tsirairay avy Jesosy. Ok Ianao Tompo anadio Jesosy ny fo zanakao tsirairay avy. Araka ny teniko Jesosy o. Ok ny fonay no tsiarinay fa tsy ny fitafianay Jesosy. Tompo malala o. Ity ny foko Jesosy a. Ty ny foko Tompo forako Jesosy ho Anao. Anompo Anao aho Jesosy. Anompo Anao aho Jesosy. Ary Anao izay sitrakao Jesosy malala. Oka ny fonao Jesosy no ho ato anatin'ny foko. Oka Tompo fo nofo Jesosy ny fonay tsiraray avy manomboka anio. Alao ny fo vato Jesosy. Mangataha amin'i Jesosy hanalà ny fo vato ao anatin'ny fontsika. Alao Jesosy ny fo vato anatin'ny foko Jesosy. Ny tsy mety fankatoavana Anao. Ny tsy fankatoavana Anao Jesosy. Alao Jesosy ny fo vato. Alao Jesosy ny fahatezerana. Mangataha amin'ny Tompo hanalà izay ratsy rehetra anatin'ny fonao. Alao Jesosy ny fahatezerana Jesosy anatin'ny foko. Alao Tompo ny alahelo anatin'ny foko Jesosy. Alao Tompo ô izay rehetra tsy Anao anatin'ny foko Jesosy. Mangataha amin'ny Tompo koa ianao. Alao Jesosy ny fizahozahoana anatin'ny foko Jesosy a. Alao Jesosy ny tsy fahaizana manetry tena Jesosy anatin'ny foko. Mangataha amin'ny Tompo koa ianao. Jesosy diovy ny foko ahy. Tia ny olona rehetra Ahy tia ny olona rehetra. Diovy ny foko Jesosy a! Tsia tsara velatsihy Jesosy a! Alao Jesosy anatin'ny foko Jesosy a! Ny fiatsaram-belatsihy rehetra Jesosy a diovy ny foko. Mangataha amin'ny Tompo ianao. Diovy ny foko Jesosy ô! Adio ho Anao. Adio mangatsakatsaka ho Anao Jesosy. Satria Tompo ô, Ianao no mpandinika ny fo Jesosy, ary mpamantatra ny vonay Jesosy. Tompo ô, diovy ny fonay tsirairay avy. Diovy ny fonay tsirairay avy Jesosy. Ok Ianao Tompo anadio ny fonay. Ok Ianao anadio ny fonay Jesosy, mba ho fo nofo Jesosy. mba ho fonofy Jesosy. Ok Ianao ame fitiavana Jesosy ny fonay tsirairay avy. Amboary ny fonay ho Anao. Amboary ny fonay ho Anao. Jesosy Tompo, diovy koa ny tananay sy ny tongotray amin'ny ranao soa. Mamelà anay Jesosy. Mamelà anay Jesosy. Izay noraisin'ny tananay, izay nalehan'ny tongotray tsy araka ny sitraponao Tompo ô. Ok Ianao Jesosy a. Anadio ny tananay sy ny tongotray Jesosy amin'ny ranao soa satria Tompo ô, ilay fahavalo dia miandry kendry tohana mamandrika anay Jesosy ary ilay mpiampanga Jesosy dia mamandrika ny zanakao ka mangataka Jesosy an ok ianao anadio Jesosy anay am rano soa am rano soa Jesosy o sotroko ny ranao Jesosy sotro ny rano Jesosy dia tsy hitanao ary satria ny rano Jesosy dia velona sy mahery anadiova sy amelany anao anatin'ny taovanao Tompo sotroko ny ranao Jesosy. Sotroko ny ranao Tompo anadio ny momba ahy rehetra. Anadio ny taovako rehetra. Anadio ny momba ahy rehetra Jesosy malala o. Sotroko ny ranao. Ny ranao sarobidy Jesosy o. Sotroko ny ranao Jesosy. Anadio ny taovako rehetra. Anadio ny lalan-drako. Anadio ny taovako Jesosy ny ranao soa, ny ranao soa. Jesosy Tompo o, Ianao no Andriamanitra tsara indrindra. Ianao no Andriamanitra lehibe indrindra. Ka mangataka aminao Jesosy aho, aoka Ianao handoro izay rehetra tsy novolen'ny tananao Jesosy anatin'ny taovako, anatin'ny tenako. Dorako amin'ny ranao izany Jesosy. Dorako amin'ny ranao izany Jesosy. Izay tsy novolenao Jesosy a, anatin'ny tenako. Tompo malala o, ok Ianao Tompo anadio anay tanteraka amin'ny ranao soa. Ny lohanay ka hatramin'ny faladianay. Ny lohanay ka hatramin'ny faladianay. Tompo malala o. Oka koa Ianao Tompo hamela zanakao tsirairay avy eran-tany Jesosy. Izay mangataka famindram-po avy Aminao. Oka Ianao hihaino ny vavaka zanakao tsirairay avy Jesosy. Mamelà zanakao izay miantso Anao. Izay miantso Anao Tompo. Jesosy Tompo o. Mangataka ny Fanahy Masinao. Angatao ny Fanahy Masiny iray. Angatao ny Fanahy Masiny hameno anao amin'izay. Satria efa avy nibebaka isika izao. Fanahy Masina malala o. Ianao ilay be fitiavana. Ianao ilay tsara indrindra. Ianao ilay ambony indrindra. Ary tsisy toa anao. Ianao ilay feno fandeferana Fanahy Masina iray. Mangataka aminao izahay. Ok Ianao ameno anay tsirairay avy. Fenoy Anao izay Fanahy Masina. Fenoy Anao izahay. Amin'izao andro alina izao. Ok Ianao ameno anay Fanahy Masina. Fenoy Anao izay Fanahy Masina. Satria tsy mahavita tena izahay. Raha ohatra tsy ao anatinay Ianao Fanahy Masina dia zava-poana ny fiainanay. Zava-poana izahay satria raha tsy Ianao ny aminay Fanahy Masina dia ny fanahy ratsy no manafika anay. Ka mangataka aminao Fanahy Masina Ianao ilay Rain'ny fahazavana, aoka Ianao hameno ahy. Aoka Ianao hameno anay. Aoka Ianao hameno anay Fanahy Masina. Fenoy Anao izahay. Ianao no mpitari-dalana anay. Ianao no mpanazava anay. Ianao ilay masoandro ny fiainanay Fanahy Masina. Ianao ilay Fanahin'ny fifaliana ao anatinay. Eny, manome fifaliana Ianao ankehitriny. Eny ny fanahiko. Ho henonao koa raha tena mi-concentrer tsara ianao. Ianao no mahafaly anay zanakao. Ianao izany Fanahy Masina. Ilay Fanahy Masina iray tsara indrindra. Ianao izany Fanahy Masina. Ok Ianao hameno anay Fanahy fiton'Andriamanitra velona o. Fenoy Anao izahay. Fanahin'ny fahamarinana. Ianao ilay voatenina teo. Ilay voateny teo. tamin'ny teny azonay, Ianao ilay fahamarinana. Mila marina izay. Mila marina izay Fanahy Masina ô. Ka aoka Ianao hameno anay. Mila mandeha amin'ny hitsiny izahay sy amin'ny rariny ary fahamarinana. Aoka Ianao hameno anay Fanahy Masina. Fanahy fahendrena. Mila Anao izahay. Mila Anao izahay. Fanahy mpisolo vava. Aoka Ianao hisolo ny vavanay amin'ny fiteny rehetra izay avoakan'ny vavanay. Aoka Ianao hisolo vavanay. Satria Ianao dia Andriamanitra velona sy mahery. Andriamanitra tsara indrindra. Ka fenoinao izay Fanahy Masina ô. Fenoy Anao izahay. Fanahy Masina iray tsara indrindra. Ho any amin'ny iza moa izay raha tsy ho any Aminao? Ho any amin'iza moa izay raha tsy ho any Aminao Fanahy Masina? Ho any Aminao irery ihany. Ho any Aminao irery ihany. Fanahy Masina ô. Aoka koa Ianao hampahiratra ny masom-panahinay, hanome fahatakarana anay. Misaotra Fanahy Masina satria manome anay izany tokoa Ianao. Manome anay izany tokoa Ianao Fanahy Masina. Ka misaotra Anao. Misaotra Anao Fanahy Masina. Fanahin'ny fahiratana. Misaotra Anao. Misaotra Anao. Fanahy mpitari-dalana. Misaotra Anao. Misaotra Anao. Fanahin'ny Tompo. Misaotra Anao. Misaotra Anao. Fanahin'ny fahendrena. Misaotra Anao. Fanahin'ny faherezana. Misaotra Anao. Misaotra Anao. Misaotra Anao Fanahy Masina. Fanahy fitin'Andriamanitra ô, fenoy Anao izahay. Fenoy Anao izahay. Mila Anao fatratra izahay. Mila Anao fatratra izahay. Misaotra Anao. Misaotra Anao Jesosy ny amin'ny fitiavan-dehibe. Misaotra Anao. Mangataka Aminao izay Jesosy mifona ho an'ny tanindrazanay. Mifona ho an'i Madagasikara Tompo. Aoka Ianao hamela Jesosy a. Zanakao tsirairay avy ao Madagasikara. Mamindrà fo Jesosy ny amin'ny zanakao tsirairay avy. Mamelà heloka Jesosy ny amin'ny tsy fahatanterahan'ny tsirairay avy Jesosy. Tompo mamindrà fo amin'i Madagasikara Ianao. Mamindrà fo amin'ny gasy tsirairay avy Ianao. Mibebaka izay Tompo ho an'ny Malagasy isam-batan'olona Jesosy. Mifona izay ho an'ny tanindrazanay. Mifona izay ho an'ny tanindrazanay Jesosy malala ô. Mangataka aminao Tompo malala ô. Ok Ianao Jesosy hanome sakafo ireo izay mijaly Jesosy any Toamasina amin'ny izao zavatra miseho any Madagasikara izao. Ok Ianao Tompo ameko fialofana ho an'ireo izay tsy misy trano ialofana Jesosy. Ok Ianao Tompo koa hanasitrana ireo izay tsy salama Jesosy amin'ny zavatra miseho Jesosy any an-tanindrazanay. Mangataka famindram-ponao Jesosy o. Mangataka ny famindram-ponao. Tompo malala o, ok Ianao Tompo hampihena ny hafanana any Toamasina sy amin'ny toeran-kafa koa Jesosy satria mafana loatra Tompo ny olona Jesosy nefa ny Jesosy an eo Tompo ny amin'ny zavatra miseho mangataka Jesosy ny famindram-ponao Mangataka Jesosy ny fidiranao an-tsehatra ho an-tandrazanay, ho an-tandrazanay. Jesosy o, Andriamanitra mpamindra fo Ianao, mibebaka aho ho an'i Madagasikara. Mibebaka Jesosy o. Henoy Jesosy a, ny vavaka izay asandratra eto ho an'ny tanindrazanay. Eo Jesosy a, zavatra maro samihafa. Mamindrà fo Jesosy. Aoka Ianao Tompo hampitsahatra zava-doza izay miseho ao an-tanindrazanay Jesosy. Maro hafa isan-karazany Jesosy. Ny amin'ny vono olona Jesosy, ny amin'ny ratsy izay misy Jesosy a, mangataka ny famindram-ponao. Mangataka ny famindram-ponao Jesosy mamelà Ianao tanindrazanay Jesosy. Mifona koa Jesosy ho an'ny tany, ho an'ny tany Jesosy. Izay itoeranay aty koa Jesosy a, mangataka ny famindram-ponao. Mamelà Jesosy ny heloky tsirairay avy Ianao. Mamelà Jesosy. Mangataka ny famindram-ponao Jesosy o. Ho an'izao tontolo izao. Ho an'izao tontolo izao Jesosy satria Ianao no mpamindra fo sy miantra. Jesosy o, tsisy toa Anao. Tsisy toa Anao Jesosy. Satria Andriamanitra velona Ianao. Andriamanitra marina Ianao. Andriamanitra masina Ianao. Ary tsy misy toa Anao. Ho any amin'iza moa izay Jesosy raha tsy ho any Aminao irery ihany. Ho any Aminao irery ihany. Ianao ilay Mpamonjy tonga lafatra. Ianao irery ihany. Jesosy ô, masina sy mahery Ianao, lehibe indrindra Ianao, ary tsy misy toa Anao. Tompo malala ô, misaotra Anao ny amin'ny fotoana teto. Misaotra Anao Jesosy satria nahazo hery izahay amin'izao andro alina mangina izao. Amin'izao andro alina mangina izao, na mety koa atoandro na maraina, ny amin'ny fotoana izay henoin'ny zanakao izao fotoam-bavaka izao, dia misaotra Jesosy satria nampaherenay Ianao, nampaherenay Ianao Jesosy, misaotra Fanahy Masina koa ny amin'ny namenoanao anay indray, nampaherezinao anay indray. Nanomezanao fifaliana ho anay indray. Misaotra. Mankasitraka Ray malala. Mendrika omem-boninahitra Ianao. Mendrika derainao Jesosy malala ô, ary tsy misy toa Anao. Mendrika asandratra Ianao Ray malala ô, ary tsy misy toa Anao. Ianao no Tompon'ny tompo sy Mpanjakan'ny mpanjaka. Ianao izany. Ianao irery ihany ilay deraina ankalazaina. Ary tsy misy toa Anao. Ka mangataka Aminao Ray, mangataka Aminao. Ok Ianao Tompo ô, no hiditra an-tsehatra foana amin'ny fiainanay. Ary mangataka Aminao Jesosy a, amin'izao andro alina izao, mangataka torimaso mamy Aminao izahay. Ok Ianao hiaro zanakao tsirairay avy eo ambanin'ny tana maherinao. Tompo ô ny voninahitra ho Anao, ny dera ho Anao, ny haja ho Anao, aoka ny anjelinao hitoby manodidina anay tsirairay avy. Mendrika hajaina Ianao, mandrapatapitry ny fofonainay. Ka misaotra Ray, Ianao ilay Yeshua HaMashiah, Ianao irery ihany izany. Ka amin'ny anaranao Tompo no angatahanay izao vavaka izao, mba ho voninahitrao irery ihany. Mankasitraka Jesosy. Mankasitraka Ray malala o. Aleloia aleloia aleloia. Amen. Aleloia aleloia aleloia. Misaotra anao Jesosy. Misaotra anao Jesosy. Tranon'i Jesosy. Aleloia. Misaotra ny Tompontsika ny amin'ny fotoam-bavaka anio an. Izay tompoko ny fotoana anio an, deraintsika ny Tompo an, ary asandrarintsika mandrakariva Izy. Ah, samia mahery daholo an. Dia mametraka veloma anareo indray za ko dia amin'ny alakamisy indray tsika mihaona eto a, raha mbola tsy tonga ny Tompo a, na mbola tsy miala eto a ny Ray amintsika tsirairay avy, amin'ny alakamisy alina toy izao tompoko. Dia samia tahin'ny Tompo daholo a. Amen! Veloma tompoko ô!